tahaka nila tsahambaratra ilay tovolahy kely antsoina hoe Kevin Kubik tamin'ny fotoana nahitany ray misambony polisy. Tsy ho hitany intsony manko ty rainy ity nefa ny antony samborana azy tsy fantany akory. Rehefa hitako ny samborina ny dadako dia tena tesitra mafy aho. Zara teo moa mbola kely tamin'izany ary tsy naharaka mihitsy izay zavatra niseho, tsisy azoko natao. Dia nanomboka nitombo tato anatiko izay fahatezerana izay. Nanomboka teo dia nikorotana be mihitsy ny tao anatin'ny Kevin ary nanalanina tezerany daholo izay zavatra rehetra sendra azy. Nanomboka namaky izay zavatra hitako aho, nandrovitra, namodika. Nisy fahatezerana be tato anatiko tato izay te hivoaka. Tsy ela akory dia hita no fomba nalana ny hatezerany, ny fandidiana vatana. Raha tena marina, tsy haiko hoe inona ny tena nahatonga handidiny vatako. Angamba mba tonga ny olona hijery aho, satria tsy teo ny dadako. Zara teo moa tsisy ray ny tena marina. Nanomboka nisotro sy nandray rongony ihany koa izy. Nafinaritra be aho rehefa finaretana azo tamin'ilay izy. Azony nifangiry firiana sy ireo zavatra vokatry ny fahabangana ny tsy fisian'indray mpianakaviana teo anatiko dia tsy tsaroko intsony. Izay rehetra ny anjady tamiko dia nataony sinda daholo rehefa nandray zava-mahadomelina. Tamin'ny voalohany dia rongony antsoina hoe Mariro Anano no raisiny, fa avy eo dia izay zava-mahadomelina rehetra hitany sy azony vidiana. Teo dia niankin-doha tanteraka tamin'ny toaka sy rongony ny fiainany. Hitany koa taty aoriana ireo drogue mahery vaika teny amin'ny farmasia. Lainga, halatra, izany nameno ny fiainako. Izay rehetra mety fianakaviako dia nangalarako avokoa. Nanomboka nitety dokotera amin'izay koa hanomezana izy ireo antaratasy-panafody vitanako izay fanafody toy ny drogue mahery vaika eny amin'ny farmasia. Fantatro hoe izy ny dokotera ampividy fanafody toy izao sy toy izao dia amin'izay na dia kely aza ny vola tanako dia mahavidy ilay fanafody izay mitovy tanjaka amin'ny drogue amidy any amin'ny sisin-dalana rehetra eny. Ny filana sy ny fitadiavana drogue isan'andro vaky dia nahatonga ny Kevin lasa mieritreritra lavitra mihitsy. Tsy haiko fa nisy hevitra tao an-tsaiko tao hoe ndeha haka tsofa mandeha courant dia avy eo anapaka ny ray amin'ny ratsan-tanako. Nasiako anestezia aloha ilay tanako dia avy eo nitapahako. Ity fanondro ity no nitapahako tamin'izany. Ity fanondro ity. Dia avy eo dia nandeha tany amin'ny dokotera dia niditra tao amin'ny urgence dia nididiana. Dia mba nahazo fanafody toy ny drogue matanjaka ihany nandritra ny fotoana elaela. Tsy nijanona tamin'ny fanapahana ny ratsan-tanany fotsiny ihany nefa Kevin fa taona vitsy taty aoriana dia nandray antsy mandeha courant mihitsy izy nanapahany niozatra aoriana ny cheviany. Rehefa sitrana dia tapahany indray. Tapahany koa nefa niozatra aoriana ny lohaliny havanana dia nitapahany koa niozatra rehetra tamin'ny tanany havia. Dia avy eo ny lohan'ny ratsan-tanany havanana. Nozerainy zavatra ihany koa ny ekipe tongony izay tsy maintsy nitapahana satria tena naratra be. Izany rehetra izany dia nataony avokoa mba ahazahoana mividy fanafody mahery vaika sahala amin'ny drogue teny amin'ny farmasia. Tena adalana drogue tamin'izany fotoana izany. Raha vao tsy mihinana kely fotsiny dia marary avy hatrany. Aretina andoha, hafanana, mandoha, fangiry firiana. Ny fomba tsotra hitako indrindra fa mahomby alana amin'izany dia ny fandraisana drogue ihany. Satria arakaraka ny fandraisako zava-mahadomelina no ienan'ny fahatsapako ny aretina maso aho. Taty aoriana kely dia nahita ny lohaniny Kevin ary lohanina dia navita niaraka tamin'ny elaela sy nanambady azy mihitsy saingy taty aoriana dia navita ny fahazaran-dratsy ny vadiny. Nanomboka hitany tsikelikely ny alehiben'ny zavatra nataoko. Ny famatorana izay nahazo aho. Tamin'ny voalohany ny hevitra ihany hoe mora ny anafin'izany saingy ahoana moa ny fomba nafiainana ireo rahatra maro amin'ny tenanao na hoe rehefa mamy matetika dia miongana amin'ny tany. Vao maika ny ratsy hatrany nefa ny fiainan'ny Kevin. Nanomboka nahita trangany zavatra hafahafa, nandray feo hafahafa, fantatro fa tsy normal mihitsy ilay izy. Tena resy lahatra tanteraka za fa tena asa an-devoly ilay izy. Vao maika ny ana herisetra Kevin. Lasa mora tesitra be za, na zavatra tsy misy dikana aza dia maharomotra. Indray hariva dia efa tena lasa lavitra mihitsy zavatra nataon'i Kevin. No ny famamony sorirongony dia niraisiny ny antsy ary nambana no ny vadiny ary nolazainy fa ho vonono ho faty mihitsy. Nitsoaka moa ty vadiny ary nandeha dia tsy miveriny intsony. Rehefa lasa izy dia tena tsapako hoe very aho. Ravarava. Sampany teo amin'ny fiainako izany na tsapa hoe tena irery. Very hevitra.
tsy nahita izay ale hoe ho any miza ihany koa fotsitra daholo ny fiainako ray manontolo tsy nisy niangantsony eny na dia mifahasalamako aza tsy nanaka atao afa-tsy ny sotro nandray rongony tsy ny sakafo akory ary ary teo dia tsapako fa votsitra ihany koa na dia izay tena nandraindraiko zava-dehibe teo amin'ny fiainako aza tena tafalatsaka tany amin'ny lalina tamin'izay fotoana izay dia nanomboka nitram-piangonana Lohanina no tarihany namany aingana be dia efa nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana izy fa raha fanantenana nanana-kevina hifandraisana amin'ny vadiny dia nanaiky ara hivavaka aminy amin'ny telefona izy isaky ny hariva ndray hariva nefa nisy fisehoan-javatra fahafanitranga rehefa avy nidresaka sy nivavaka izay dia nitapahako ilay telefona za moa tamin'iny tsy lany teo amin'ny tany dia ohatry ny natsapa zavatra niazona ny tongotra dia somary natahotra indraisiko indray ilay telefona dia natsoko Lohanina dia nilazaiko tamin'ny zavatra nitranga tamin'izany a dia nisy ohatry ny tselatra kotroka be mihitsy tany ivelany ohatrany hoe araka ny fiheverako azy ohatrany hoe Andriamanitra mivelona tabatra tany an-danitra tany mihitsy a miteny tamin'i Jesosy hoe mandehana vonjeo io ranga io androany hariva teo ampiresana tamin'ny Lohanina dia ozy inona no ataoko dia ho izy angatao Jesosy hiditra ao anatinao dia hoe Jesosy anao ny fiainako ataovy izay tianao dia tonga dia natory avy eo nitarehako teo ambony baiboly ary sambany tao anatin'ny 1 taona izay mba natsapako an'izany fiadanana ny ampitso maraina niova olom-baovao Kevin tamin'ny maraina io ny 7 martsa 3 na nasitran'Andriamanitra nanafaka tanteraka izy tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanany taorina 5 taona izay na voafatotra niainako tamin'ny aretina fikorotanana ara-tsaina na fikorotanana ara-tsakafo tonga dia nisotranin' Jesosy daholo izany ary tsy nisy naindray mandeha raha nivery nydalana izany ilay hetaheta zava-mahadomelina tao anatiny dia nisolo hetaheta afindray nanomboka nandray ny tenin'Andriamanitra tena tafiditra lalina tao anatin'ny teniny aho nomena tahetan'ny teniny ary manomboka amin'ny fotoana izay anokafako ny masoko hatramin'ny fotoana izay atoriako dia tsisy ataoko afa-tsy ny mitadiny sy ny amantatra ilay olona nanafaka hitan'ny Lohanina ny fiovana teo amin'ny fiainan'i Kevin ka dia miverina no tao tokantrano indray izy amin'izao fotoana izao dia miara-manompo ny tompo izy roa anatin'ny fiangonana iray mananamana kristianina maro izy ary Kevin koa dia efa afaka tanteraka tamin'ny toaka sy ny rongony zavatra izay tsy noheverino possible mihitsy na inona zavatra efa vitanao na heverinao fa ho azonao atao angamba ny mamela elo ka tsy misy olana na lehibe ohatra n'inona aza ka tsy voavary efa hitinao amin'i Jesosy Kristy ny anjarantsika fotsiny dia ny manitry tena manankina aminy ary mangataka azy andray tanana andrara